Koa aoka isika hanantona amin'ny seza fiandrianan'ny fahasoavana amin'ny fahasahiana, mba hahazoantsika famindram-po sy hahitantsika fahasoavana ho famonjena amin'ny andro mahamety azy. Hebreo toko fahaefatra andininy faha-16. Tsy asa fanavotana noho ny fahotantsika ny vavaka. Tsy asa fanonerana ihany koa izy satria nanao fahadisoana ianao. Efa naloan'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ny sazin'ny fandikan-dalàna rehetra izay efa nataonao. Fa ny angatahan'Andriamanitra aminao dia ny hitondra eo aminy kosa ny fangatahanao mba hahafahan'Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanao. Ny fangatahana ataontsika dia toy ny taratasy alefa any an-danitra avy ety ambonin'ny tany ho any amin'ilay Raintsika eo amin'ny seza fiandrianany. Azo antoka ny fahatongavan'izany eo aminy. Hainy ny mamantatra ny fahatsoram-ponao mandefa izany sy ny ao anatinao. Mangoraka anao Izy ary manatanjaka anao. Hoy Izy aminao mandre ny feonao, Mangataha dia omena ianareo. Ry havana, maro no tsy mahafantatra izay tokony hangatahiny, kanefa malemy fanahy sy be fitiavana ilay Raintsika any an-danitra, ary mahafantatra anao mihoatra noho izay ahafantaranao ny tenanao Izy. Fantany izay mahasoa anao, fantany izay mahatsara anao. Fa maniry kosa izy ny mba hiresahanao aminy amin'ny alalan'ny resaka ifanaovanao aminy dia ny vavaka izany. Antsoin'Andriamanitra ianao isan'andro isan'andro hanandratra vavaka eo aminy. Taratasy alefanao aminy izany mba azahoanao manolotra eo aminy ny fanirianao manokana. Henony ireny ary dia tiany ny hamaly anao. Mila manatona an'Andriamanitra amin'ny fahatsoram-po sy fanetren-tena ianao. Aza mieritreritra hanao fombafomba ivelany entinao manatanteraka izany. Aza manamari-tena eo anatrehany. Manana ny haren'ny lanitra tiany hozaraina aminao Izy, koa aoka ianao hanatona Azy amin'ny seza fiandrianan'ny fahasoavany amin'ny fahasahiana mba hahazo famindram-po sy fitahiana. Ho tahiana anie ny fiainanao. Koa manasa anao mba hanandratra vavaka tsotra avy amin'ny fonao Aminy. Hivavaka isika. Ray malala ô, misaotra noho ny torohevitra nomenao. Neny marana izahay no malaina ny mandefa izao fanirianay any aminao. Ka tsy fantatray fa Ianao dia liana ny handre ny vavanay manolotra tonom-bavaka. Andriamanitra ô, mamindrà fo, mamelà heloka. Fa tianay kosa ankehitriny, noho ny Teninao, ny miandrandra Anao isan'andro isan'andro. Ka ambombay izay, Tompo, tantano ny fiainanay, ary tehirizo ho Anao isan'andro isan'andro izahay. Noho ny amin'ny anaran'i Jesosy no angatahana izany. Amen.